Any Sainte Marie moa dia nisy quatre quatre izay nandrava tranon'olona ny androany maraina. Quatre quatre nandona tranon'olona ny androany maraina tao Sahabo Analarajy. Araka ny hitantsika amin'izao sary izao moa dia rava tanteraka ny trano, tsy mbola fantatra izay tena antony. Tsy nisy kosa ny aina nafoy fa efa tany an-toerana ireo zandarmeria taorian'ny ora vitsivitsy izay nisehoan ity tranga tany Sainte Marie ity. Ny filoham-pirenena teo aloha, Andriamatoa Rajaonarimampianina Hery moa dia niarahaba ny Malagasy nahatratra izao taona vaovao 2026 izao. Miarahaba antsika rehetra nahatratra ny taona vaovao 2026, hoy ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina Hery. Mirary indrindra aho mba hitondra tara-masoandro ho an'ny isam-baravarana sy isan-tokantrano izao taona vaovao izao ka hivimbina fahasalamana sy fanantenana ary fahombiazana, hoy izy tao amin'ny pejiny raha nitondra izany teny fiarahabana sy firariantsoa izany noho ny fahatratrarana ity taona vaovao 2026 ity. Araka ny hitantsika amin'izao sary izao moa dia milanja sora-baventy eny amin'ny Fiadanana ireo olona avy amin'ny antoko Tafita. Izy ireo moa dia mangataka ny hamoahana an'i Andriamatoa Alain Andriamiseza. Miresaka indrindra mikasika an'izay Andriamatoa Alain Andriamiseza izay moa isika dia tsaroana foana ny kabary izay tena nampisongadina azy ny herinandro vitsivitsy lasa izay Ndeha moa arantsika vetivety izany koa satria niverina nalaza indray tao anatin'ny tambajotran-tserasera Facebook ity teny izay nataon' Andriamatoa Alain Andriamiseza ity. Eo ary ny anontaniako anareo, maro be izay rainareo teo, vonona sa tsy vonona? Vonona! Tsy ireny olona ireny pasitera mino an'izany tsy re. Vonona sa tsy vonona? Vonona! Fa mazava ny tenin'ny razantsika. Aleonay tompokolahy aleonay tompokovavy maty mandohalika hatrizay velona mitsangana. Aza matory tsony ny gasy f'izay ny amelezan'ny olona antsika io. Hodiana kely dia misy tsy miady. Ah iny rehetra iny vao fantatro. Ka ny tena anontaniako farany, vonona sa tsy vonona e? Vonona! Atsangano daholo ny tanana ho jerena e! Zay! Izy roa mihitsy no atsangana ho jerena e! Aiza! Izato zao a! Alaivo sary fa jerena zay! Tsy nataotao foana ity alarobia ity ankoatran'izany fa ny tena antony Izay nifandinihana tamin'izy mirahalahy dia ny hoe tapitra androany ilay roa volana. Loza. Tapitra androany ilay roa volana. Ilay andao angaha hiandry roa volana aloha? Io ary ny roa volana 17 décembre. Aiza ary e? Dia mazava ny tenin'ny namako tao, anao tany PMU fa zéro. Zatra e! Tonga dia mazava ny teninay, alao io fa zéro. Tsisy zavatra hitanay dia ho azavaiko aminareo ny maha tsisy hita azy fa sao dia heverinareo fa miteniteny foana aho miteny an'izany. Voalohany, misy milaza sahady any hoe ataovy an'izany transition constitutionnelle zany. Dia hoy za ko miverena any amin'ny maternelle ry lery e! Fa ho azavaiko aminao tsotsotra eto fa miteny gasy izy no tena mazava, tetezamita. Rehefa manao teteza ianao hita dia ato aoriana ato ambonin'ny rano ianao an, aoriananao ato misy tany. Mijanona eo iny tany iny dia asiana tetezana mita dia misy tany vaovao ery amin'ny ilany. Dikan'izany, io tany io dia ny lalam-panorenana io andehanantsika io. Rehefa miditra tetezamita dia veloma ny lalam-panorenana fa rehefa tsy manao an'izay ianao dia interim ny anaranao. Hanao ny lalàna ny ampianariko azy atsofy daholo izay mahay lalàna rehetra ka andiko eo amin'izany mba ho jereko ka ny olona ho avy eo dia ilay olona nanao ny lalàm-panorenana première république deuxième république troisième république quatrième république ny ao an-tany ao anaty ny article voalohany ka hatramin'ny farany mitovy daholo mitovy daholo copie coller izany ny zava-misy Ka tsy misy an'izany transition constitutionnelle zany rahavana fa tsika mianakavy ho any tafita fa rehefa transition de transition miala daholo zay no izy de mandeha tetezana elah mijanona any de rehefa tonga ary ampita voaka ndray ny rafitra vao misy ny zavatra zay no izy zay tsy misy ankoatran'izay ka aza badobadoina ny malagasy. Fa raha tsy zay ny tonga amin'ry taona manaraka ry vita ny fehintsika efa nanaovana firabana teo a, ho avy zahay amin'ny angady sy arina. Basy aty fitiavana ny anay ka ringaringanay. Faharoa, Hanao fikaonandoha hono tsika fety io volana mbola tsy nandeha ny fikaonandoha, manaiky taona anao mbola tsy nandeha. Ao dia efa nipetraka ny olona satria ohatr'azy aho dia nilaza hoe za tsy ho any amin'ny fanokafana ny fikaonandoha zany aho fa za tsy miaraka amin'ny olona namono zaza tery amin'ny arabe. Zay fotsiny ny hevitro, za tsy miteny antoko politika na inona. Ka ny mahatonga an'izany dia tsotra, velona indray ny amin'ny classe de CT. Hafa tompoko ny atao hoe fikaonandoham-pirenena, hafa ny atao hoe fampihavanam-pirenena. Tsy mitovy izany. Marina sa tsy marina? Vonona sa tsy vonona? Aza lany ny tanana rangahy ambony tsara. Hozaraintsika ato ihany moa ny tohiny ity Andriamatoa Alain Andriamiseza ity izay eny amin'ny fiadanana moa izy. Ny rantsika nahita moa dia namoaka ny fanambarana tao anatin'ny pejiny moa ny filoha teo aloha Andry Rajoelina no sady niarahaba ny vahoaka Malagasy tratra ny taona 2026. Manoloana io hafatra izay nataon' Andriamatoa Andry Rajoelina io moa dia nitondra valin-kafatra ny filohan'ny Antenimierampirenena. Hoy ny filohan'ny Antenimierampirenena Siteny Randrianasoloniaiko tao amin'ny pejiny, Madagasikara dia tsy kilalao ary ny vahoaka tsy mora rebirebena intsony. Fotoanan'ny tamberin'andraikitra izao. fa tsy fotoanan'ny manipulation hoy ny filohan'ny Antenimierampirenena. Nambarany ihany koa fa raha tena zava-misy dia nisy halatra izay nataon'i Rajoelina Andry. Halatra volam-panjakana sy volamena ary fanomezana fahefana an'i Ravatomanga handroba an'i Madagasikara. Enquête parlementaire no atao, ato ho ato dia hivoaka ampahibemaso ny porofo sy ny fehin-kevitra. Tao anatin'ny fotoana fohy dia efa nanomboka nanarina ny firenena ny Président Mickaël, Koa tsy hanaiky izahay raha mbola ho avy indray ianao hanandrana hanodina ny saina sy himanipilina ny vahoaka Malagasy, hoy ny hafatra izay nambaran'ny filohan'ny Antenimierampirenena. Nony farany moa dia nanambara ity filohan'ny Antenimierampirenena Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko ity ny hoe sehatry ny lavanila efa miarina, tsy misy intsony ny delestazy, tsy misy monopolisation intsony eto ary miakatra ny karaman'ny mpiasam-panjakana sy ny sisa sy ny sisa Tsy misy ilana ny filoha Andry Rajoelina intsony hoy ny hafatra izay nambaran'i Siteny Randrianasoloniaiko. Tamin'izany fotoana izany ary mandraka ankehitriny moa dia maro sy betsaka ny olona milaza ny hoe Andry Rajoelina sy Siteny dia mody miady. Nefa ny tena marina tamin'ny fotoana fanjakanjakan'i Andry Rajoelina dia tsy misy sahy nanohitra eo mivantana afa-tsy ity filohan'ny Antenimierampirenena teo aloha ity, tsy iza moa izany fa Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko. Zay ihany koa no namarana ny video-ntsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo navita nihaino hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay ato misesisesy zay fa tsy hahalavianay ny resaka hametra-beloma izahay veloma vetivety fa tsy hoe akory veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ry tompoko lahy veloma tompoko vavy.